Faly indray tafaraka aminao ao anatin'izao fandaharana manokana izao an. Miarahaba tompoko. Ny Nehemia toko faharoa andininy faha-18 ny tapany voalohany dia manambara hoe dia nambarako azy ny tanan'Andriamanitro izay nahasoa ahy. Dia nambarako azy ny tanan'Andriamanitro izay nahasoa ahy. Zavatra anankiray no azoko antoka fa tsy maintsy hahasoa anao. Tsy mbola tanan'olombelona, tsy mbola tanana mpitondra fivavahana akory aza, fa azo antoka tanteraka fa ny tanan'Andriamanitra tsy maintsy hahasoa anao. Dia mitsodrano anao an, hipetraka aminao anie ny tanan'Andriamanitra. Hipetraka aminao anie ny tanan'Andriamanitra, ary ny faharatsiana rehetra eo amin'ny fiainanao, ny faharatsiana rehetra lalovanao amin'ny androany, dia ho avadiky ny tanan'Andriamanitra ho fahasoavana, ho avadiky ny tanan'Andriamanitra ho soa. Hahasoa anao anie ny tanan'Andriamanitra. Amen.